Valinachani top classi top kvav nu yera banatsikian manaraka izao fandarana manokana izao l'interview tu mère dans ta narive de mato naina andriatitoin yera manolotra ny fandarana ho amin'ny ti androany ti ny namana panao gazety mendrika razavindratsi avy amin'ny Real TV si baby stéphane avy amin'ny TVM Merabanao, Andriamatou Bentanana, ary mankasitraka indrindra, manaiky ny fanasanay mpanao gazety resadresaka, momba ny raharaha mafana amin'izao fotoana izao sy ny vinan'ny komina Antananarivo renivohitra. Merabanareo mpanao gazety, miarabany mpijery ary indrindrindra miarabany mponina Antananarivo. Ya, dia miarabany sibela ihany koa, miarabany mendrika, miarabany Andriamatou Bentanana, ary miarabantsika rehetra izay manaraka amin'izao hariva izao. Miteraka resabe ny mikasika ilay orinasa SMGD na Société Municipale de Gestion Digitale raha tsy ahivina tamin'ny fandarana farany niranao tamin'ny mpanagazety namana tahaka izao dia anisany noresahanao mafy mihitsy tamin'izay hoe tsy maintsy hofanana ilay fifanarahana amin'ny Easy Park volana vita aty aoriana nefa dia gaga sy talanjona ny mpanara-baovao Andriamatou Bentanana fa misy indray ity Société Municipale de Gestion Digitale ity izay rehefa atao hoe jerena amin'ny fotsy miangatra mitovitovy amin'ny Easy Park ihany satria izy izany orinasa natao hitantana ny resaka parkina sy amin'ny ankapobeny ny fantaniana monsieur le maire an isika ve tsy niandray lesona tamin'ny tsy nety tamin'ny atao tamin'ny Easy Park inona ihany koa ny fifanarahana tena ho atao amin'n'ity orinasa iray ity mba ahafahantsika mivoaka hoe gagnant gagnant na hoe mba ahafahan'ny kommune mahita tombony ao anatin'izay satria efa hita ny lesoka tao anatin'ny Easy Park misaotra anao ny momba ny SMGD a ny tena nilaina moa tamin'izany a tsika samy mahafantatra fa ny kommune tsy dia misy vola miditra firy amin'ny kitapom-bolany ka noho izany a voatery nitady hevitra anatsarana ny fitantanana sy fampidiram-bola zay voalohany ary zay no nahatonga an'ireo société municipale ireo maro moa no miteny hoe tsy legala sy ny sisa ny société municipale efa nisy tao tamin'ny andro ny tompokilara zanamasy a efa nisy ny omavety dia ny omavety zany nampiasaintsika zay niteraka zanany société municipale zanany a anisany zany ny SMA zay nandray ny samva dia anisany koa ny SMGD ny Easy Park tena olana be ary tamin'izay niditra tato a tena hita fa le fitantanana le rafitra mihitiny zany tsy mety nisy ny kommune dia misy ny Easy Park zay société an'olontsotra dia nisy an'izay convention ana service public zay a nomena ny Easy Park io rafitra io ihany a no nalaina zany hoe zany a kommune io foana fa le Easy Park ma société an'olontsotra no navadika ho société an'ny kommune inona moa ny tena mahatonga an'izay efa voateny efa iny betsaka ihany hoe bebe ihany ny vola niditra tao amin'ny Easy Park fa kely ny vola tafaverina aty amin'ny kommune raha jerevana hoe tena hoe tsotsotra 5 milliards ny chiffre d'affaire an'ny Easy Park 100 millions niditra taty amin'ny kommune izay zany nihitanay tamin'ny niditra teto dia hoe andaoa raha ho esory ny Easy Park le hoe foanana ny fiantsonany zany a raha tanàna dehibe a tsisy fiantsonana tsy andoavam-bola zany tsy maintsy misy apahany satria izay mandamina ny tanàna koa ary ny tanànantsika tanàna lehibe a so mihevitra tsika hoe aty alavitra tsika tanàna kely sy ny sisa raha ampitovinany hoe Antananarivo tsika roa tapitrisa telo tapitrisa andavanandro a ny any Maurice na any La Réunion roa hetsy mitovitovy amin'ny Paris zany ny habeantsika ny tena marina
Donc, il faut que l'automobile sur l'eau, il y a un parking en toi avant boule, farafaratsan bats, il peut être que l'eau, il y a un épave, c'est un peu de coude, il y a un peu de coude, il y a un peu de coude. Donc, il y a un peu de coude, il y a un peu de coude, fuana nizi parka fa tsika nun tantana ni parking fifanarana ny fuana ny fifanarana ny fuana na satria misaratra tsy mazava koa ho bola ho resa tsika rehefa veo angamba satria leny petraka teo zany tena tsy mangarara tsara izay ny tena ariverena ny resaka detournement na denier public io raha kajy tsotsotra anjerena nandritra ny efatra taona dimy taona ny zany nanomboka tamin'ny PDS Andriamanjato a nandalo tao amin'ny Benitanana Lalaora Valomanana nampiasa an'io izy parc io ary tao amin'ny madame Ravalomanana ny tena niasany sy nampidiram-bola tandritra an'izay efa taona zay a atao hoe eo amin'ny 120 millions d'arrières isatona ny volamiditra taty amin'ny commune. Nanomboka niasa tena niasa ny tantana ny SMGD tamin'ny volana niefara amin'ny volana août donc nandritra ny efa volana efa 330 millions ny vola tafaverina aty amin'ny commune. Ndrafitra zany nitovy fa tena commune directa no mitantana amin'ny SMGD na ny convention rehetrarehetra na ny délibération ANCM mitovy tanteraka amin'ilay convention izay nataony PDS tamin'ny fotoanandrony tamin'ny izy parka fa novaina fotsiny hoe aza tao izy parka fa aloba ny commune no mitantana anazy izay zany natonga an'ilay SMGD raha resaka fitantanana no resahana izay nahatonga anay tena ny asista hoe aloha ny commune no mitantana nandritra an'izay efa taona izay a izay 120 millions isataona izay a tsy niditra izay ary ny fomba fiasany dia hoe alefa aloha ny taona dia miandro ny taona manaraka dia atao ny etat hoe firmarina zany tafiditra dia ampidirina ny ny anatin'ny kitapobolan'ny commune izay tsy natao izay tsy natao nandritra an'izay efa taona dimy taona izay a misy apahan'ilay vola zany a nampiasaina tsy nandalo procédure omeko anareo reo document ana na royalties na détournement roa satria be dia be moa ny olona miteny hoe manana prouf amin'izao a manana prouf amin'izao a fa tsy mamoaka document raha document ny resahana raha piesy ny resahana nandritra an'izay efa taona izay a manakaiky ny 250 millions en arrière ihany a dia tsy dia hay marina ny tena nampiasaina anazy hita zany hoe eto nampiasaina anazy a misy factura sy ny sisa fa tsy manaraka procédure avoaka ny vola angatahany izy parka hoe amoay volo izay a anaovana an'izao dépense zao ohatra sakafo ny mpiasa zavatra ohatrany misy zany hita hoe tena ampiasaina amin'ny commune fa tsy manaraka procédure kirakira vola avoaka espèce atao chèque de banque en blanc dia izay ilay manahirana amin'izay fitantanana izay ny faharoa raha jerevana ao anatin'la volan'ny laninana andritra an'iny fotoana iny a misy tena hita hoe tsy mifandraika amin'ny commune raha ohatra ka mivoaka ivelany benitanàna sy ny vadiny a dia izay système izay no nampiasaina andoavana ny billet raha ohatra ka andeha hijery festival na film any Copenhague ramatoa benitanàna sy ny vadiny a dia izay système izay no ampiasaina ny facturan'ny aeroplanina eto a ny chèque de banque en blanc io omeko anareo io a ary izay manahirana raha andeha hivoaka ny Londres madame le maire dia mamoaka vola ny SMGD ny izy parka dia avoaka chèque en blanc na avoaka espèce hita hoe tena hoe avoaka espèce ary izay mifangatahan'ny adjoint misy taratasy daholo rehetrarehetra reo a fangatahan'ny adjoint maire hoe tsy afaka mandohany io ny commune fa mangataka anareo izahay a andoha amoaka vola amoaka vola andoavanay an'io facture andriamatoa benitanàna fony mbola kandida ianao hiditra ho benitanàna Antananarivo a nataonao vely ranony arivo spesial mihitsy ny hoe ho foanako ny izy parka
ankehitriny moa izy zany ny ovanarana fotsiny a raha tsy diso a ary mino fa tsy diso tsy nainga tamin'izay hoe fomba fitantanana ara-bola tao anatin'izy parka zay no niangana izay hoe anafoanana n'izy parka zay fa ilay fomba fiasan'izy parka teny an-dalambe mihitsy nisan'izany ohatra ny saran'ny fiatsonana izay lafo dia lafo a teo ihany koa ny sazy izay tena midangana inona ny zava-misy ankehitriny a mitovy ihany ny ataon'izy parka sy ilay société SMGD izay natsangan'ny kommune amin'izao fotoana ka mitovy koa fombantsika tena anteneniko hoe foanan'izy parka izy parka ny foanana tapahana lay contrat nalaina ny entany ny vidina ny entany a vidina ny logiciel sy ny sisa mba hahafahan'ny kommune misitraka sy mitantana ny kommune naiza naiza mila mitantana amin'ny parking hitanareo nandritra an'izay fotoana tena hoe nanomboka terena kely ny resaka fiatsonana sy ny fandehan'ny fiara eto Antananarivo a nanomboka ny lamina ny tanàna vo nahato kely io resaka take io a dia samy mahity tsika izao efa tapabolana ro tokombolana efa mikorotana indray ny tanàna miakatra ambonin'ny trottoir ny tômôbila rehefa mipetraka izy double fil tsisy manaraka lalàna ntsony ilaintsika zany lay rafitra hahafahantsika manana tanàna milamina io tsy azo elana raha tsy miditra amin'io tsika raha tsy manao an'io a dia hokorotana ny tanàna ary ho iainantsika zay ny ainantsika nandritra ny fotoana ela be jereva fotoana fo i fotsiny jerevantsika tapabolana hoe ajanony kely aloha ny take vao nijanona ny take a dia efa korotana tanteraka tsika tsy afaka hiala amin'izany amin'ny mikasika amin'ny fifanarana monsieur le maire misy an'ilay hoe telopolo isanjato mihetra no versena any amin'ny ity société ity misy any koa ny resaka mandefa ao anatin'ny fianakavianao ao anatin'ny commune ihany ao anatin'n'ity SMGD ity tombona ve izay zavatra roa voalohany aloha la resaka hoe inona ny apahan'le parking ohatra verina aty amin'ny commune ny fifanarahana taloha zay nitantana ny benitanana taloha roapolo isanjato ny vola miditra no ampidirina aty amin'ny commune io nampandalovina mpanolontsaina tamin'ny heritaona sy ny taona talohan'izay a efa nampitomboana efapolo isanjato ary io mbola hiakatra lasa ho dimampolo isanjato sy ny sisa zay ray faharoa ny momba n'la sécurisation a mivadika le izy any hoe zany a telopolo isanjato a karazana sécurisation anaovana sécurisation a ny matériel rehetrarehetrany ao amin'ny SMGD resaka digitalisation n'ordinateur investissement goavana nanatrazay investissement zay tsy vitan'ny commune zay iray faharoa momba n'la hoe fianakaviana azy fitantanana averiko la rafitra hoe taloha zany a société tsy mifandray amin'ny commune mihitsiny a an'olona tsotra zao izy a société any commune ary ny fanarahana tamin'ny mpanolontsaina ary mandainga zay miteny hoe tsy nandalo mpanolontsaina fanarahana amin'ny mpanolontsaina hoe io a satria société any commune erahana zany ny fijerevana nyfanaraha-maso any commune io donc miara-miditra zany tsika eo anatin'ny filankevi-pitantanana ary eo anatin'ny filankevi-pitantanana misy exécutif a mpanatanteraka misy tale misy kabinetra dia ao koa misy mpanolontsaina zay nampanarahana procédura nanoratra amin'ny PCM ny filohan'ny filankevitra hoe omeo anay a zay hita zay solotena zay mpanolontsaina solotena ny filankevitra hiditra ao amin'ny filankevi-pitantanana mba hahafahantsika miaraka manara-maso a sy manamarina fa mangarahara tsisy mangalatra sy ny sisa zay zany la rafitra tediavintsika hoe tsy ho avelantsika handehrery la société momba n'io resaka fianakaviana io a marina fa manana rahalahy mpanolontsaina manokana tsy fotany zany a tsy mpanatanteraka izy a tsy tale izy a sy ny sisa fa mpanatanteraka ny be ny tanàna teo alohany ny vadiny natao mpanolontsaina manokany tsisy ny teny vadiko tsy mandray vola aty amin'ny commune maninona ny tsisy ny teny normal hoe ny olona atokisanao a atsonao a anampy anao a ame hevitra anao sy ny sisa amma inona moa zany mpikambanao anatin'ny kabinetra sy mpanatanteraka zay ny mahatonga andro talereo a tafititra ao anatin'ny filankevi-pitantanana
Société Tuniaonis, nous, à toi, à Fakamsitra Gafoul, à Artena Ambuntuizan, c'est à Fakayan Kouvewe, à Vernatantera, comme commune, à Satiranizi, parce que ce n'est pas MGD, nous avons un champ de ton zodi, à toi, tout vient, nous avons un mis à la connexion de la Stéphane. Ça, tu as bien, maintenant, c'est mille investissements guavana, maintenant. C'est ça qu'en commune, nous avons une foule en commune, pour la police en zato, ni budget en commune, on doit avoir un carrément de casse. À mon amour, fumba, ou un nouveau investissement, à Raboua, à Caseli, c'est vrai. Faroua, mille noms ingénieurs, mille juristes, non, mille ou la maille, non, c'est qu'il y a un mafata, un carrément, nous, les tombes communes. Ni fa téloin, ni fumba, fan, tant en ansei. Des délégations en un service public. Il y a une délégation en un service public, il y a un mandat en accroche, il y a un appel. Madame Ravalman a un appel à une délégation de service public, nous mène à Nizipark, il y a un PDS en demandant, on a un appel à ça. Il y a une centaine ou une médium. Il y a une délégation en un service public, il y a un appel à une ratane. Quand il y a un, il y a un rafle, il y a un appel à une. À Ramzir, il y a un appel à une filankiefre, une délibération, une mistélibération en acte. Pendant l'ouvre d'un filankiefre, l'anime filankiefre, un tanana, oui, à toutes les délégations en un service public, bah, fin, à manaraka, si ma ptoum, ni investissement, à novanale, à novanale, à novanale, à septembre, à voter, à novanale, et faillite à Jean Voukata. Dans le temps, j'ai fait 330 millions de litres. À Tiam commune, ça n'y a. Ça t'y est, tant en année SMGD, j'en ai des litres en voula, à tout canal ou voula, tout confère dans les communes. J'ai rêvé. Il s'en boulan, à Tisato notamtalou. Il s'en boulan à Tsmaïti Mitrou. Faroua, à Verna voula, n'aime Knaps. Fateloa, n'yandon, j'en ai un nouveau investissement. Investissement quoi, on a un milliard, resaka ordinateur, resaka logiciel, la sensis, nous tout qu'on y a empêché, on a une digitalisation, ardue digitalisation, il est tic. N'y a SMGD, c'est resaka oué fou la foutre. Ra yal tic, am fou bafano talou. Ra mil tic, yaf, tatan an amangarar, mil amandal digitalisation. Ti mil amfanera sera, ni ou la mandouaba, si une commune. Ça tis, emma tunga ni koulkoulene. Rares à catiquer, nous avons dit que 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 nous avons dit Monsieur le maire a tué ou à Amérine en foulant Knaps. Il dit que c'est un petit peu, monsieur le maire, à ce qui marne et fantanine m'a dit nanti foulant jam madame Knaps. J'ai une foule milliard à Riari Iti. Missiambre ou qui a madame Filakevcha municipal nous l'a fait si malala ni vicinity finjamboula Iti ni Knaps à trouver natal à Pinjamboula ou ni commune. Rezaka mifamofo ihany koa dia hoe ny SMGD no nindrana fa tsy ny commune inona ny tena marina andre matoby entanana betsaka ny zavatra nytenenina hatrizay fa io mahavariana amin'ny mpanolotsaina na izy tsy miaigny rehefa mivory zahay a na izy miaigny fa tsy te azony loatra tsy kopy izy a na izy tena mahazo tsara fa nininy ataony io mamadika an'ilay izy io afangaro daholo zany resaka knapsa sy ny problema any amin'ny knapsa fa raha efa afangaro daholo na katsaka voanjobory sy vorona sy akoha tsisy mahazo nininina ntsony voalohany aloha sarahako tsara ny problema amin'ny knapsa hafa izay tsy idiran'ny kommuna tsy idiran'ny tenako tsy idiran'ny fianakaviako sy ny sisa izay any amin'ny fitsarana any iny ndray tsisy idiran'ny knapsa iny ny faharoa nandritra an'izay négociation zay a vo niditra zay dia efa nanomboka nyresaka tamin'ny isiparka
de fanarana hoe izao izany tokony hividianana le izy de mifanaraka tamin'ny kinapsa hoe izao izany ny indram-bola any amin'ny kinapsa izay voalohany aloha afaka mihindra mampindrana ve ny kinapsa ny kinapsa afaka tsetsatsetsatsiaritra aloha efa nanao ny kinapsa taloha nanao ary tsy nanaraka ny fepetra rehetra izay ilaina ny kinapsa ny nampindrana vola anaovana ny village voary déjà ihany nanao anintsininy tsy nandalo filakevi-pitantanana tany amin'ny kinapsa nampindrana 20 milliard izy anaovana ny hôtel 5 étoiles izay mbola tsy natao ny travaux sy ny sisa tsy hitana le an'le vola sy ny avin'ny déjà raolona izy rery tamin'ny fotoanandrony tsy nandalo filakevi-pitantanany kinapsa nanao tany amin'ny hermady mitovy amin'izay izay zany nanantona ny kinapsa dia io misy lalàna loi bancaire ny lalàna ny fehan'ny banky lalàna amin'ny fehan'ny banky dia milaza hoe rehefa banky dia zao zany ny lalàna ivelany io a misy rafitra afaka mampindram-bola ohatra orinasa zao afaka mampindram-bola ampiasany zany zany tafiditra ao anatin'ilo lalàna io ary ny kinapsa dia afaka manao an'izay satria fepetra roa zany no ilainy tsika mila rafitra tsy manao tombom-barotra tsy manao benefisy zany faharoa tsy maintsy sosialy zany ny resaha seioa ny resahana kinapsa ny resahana ary ny tena tanjona ao anatin'io fifanarahana io dia hoe ho ampidirintsika eo amin'ny sistema amin'ny kinapsa ny mpivarotra sy zay sehatra rehetra izay miasa ao anatin'ny informel zao ary zany rehetra zany a tafiditra ao anatin'ilay convention de prix ary misoratra mazava zao ny lalàna amin'ny fehan'io lalàna amin'ny banky sy ny sisa ary zay mahatonga anay ozon'ny kinapsa ao anatin'ilay contrat afaka mampindrana an'io ary ny mahatonga anay afaka mampindrana an'io dia izay formalisation an'la piale mpivarotro izay a marchand ambulant moa ao anatin'ilay contrat de prix a mba hahafahany na accident du travail io na retraite a izay zany lay tanjona hoe ho ampidirina moramora ao anatin'ny sistema ny mpivarotro any an-dalana omeko ohatra fotsiny nareo misy fifanarahana rainy natao amin'ny tamin'ny kinapsa sy ny coopérative ny urbaine efa ray arivo zao ny taxi be a sady manana géolocalisation a no tafitotra ao amin'ny kinapsa le asa irahana zany a dia ezahana ny olona eo ambanin'ny masotsika zay informel mba hiditra ao anaty sistema zao zao raha tômôbila raha fiara ray arivo anie zany receveur roa chauffeur ray telo arivo anie zao ny olona misitraka ny kinapsa zany hoe zany raha misy lozana fifamoivoizana dia ny kinapsa no mandray any accident du travail ka zay rafitra zay lalàna zay a no nahatonga ny kinapsa afaka nampindrana tao amin'ny commune misy fantaniana hoe misy commune hafa ve afaka anao ka raha tafiditra ao anatin'io lalàna io anie dia afaka izy lalàna tsy maintsy arahana fa ny faharoa koa ny ilaitsika la famerenana an'lay vola zany hoe zany raha ohatra ka mindram-bola tsika androany ka hanao zaridaina na hanao trottoir na tsy haiko ka tsy miverina ny vola tsy possible ianao ho tafiditra anatin'io sistema io fa tsy maintsy misy sistema zany a amerenana an'lay vola ary zay mahatonga an'le hoe tsy maintsy mangarahara ary tsy maintsy ho hitan'ny olona tsara zay resaka SMGD zany no nindrana tamin'ny kinapsa SMGD no mindrana amin'ny kinapsa SMGD no mindrana amin'ny kinapsa omeko anareo la convention de prix a misy pazy anakiroa no omeko eto a zay milaza hoe ny SMGD a sy ny kinapsa no manosony a ary ny commune no mijery en présence de satria ny commune anie zany no nanome ao anatin'ny délibération an'ny filan-kevitra no manome an'la délégation de service public dia en présence en commune zany satria misy délégation ana service public omena ny SMGD mba hahafahany SMGD a mamerina an'la vola ary anisan'ny garantie nomena ny kinaps dia ny entana rehetrarehetra zay ao anatin'ny SMGD zay ny vidina tamin'izy park na tômôbily io na logiciel io sy ny sisa zay vola amina milliard miverina any amin'ny kinapsa ary indrindrindra ny action any SMGD raha ohatra ka tsy mamerina na indray mandeha satria isam-bolana zany ny SMGD tokony mamerina nanomboka tamin'ny volana février tao araka la convention de prix raha ohatra ka tsy mamerina ny vola ny SMGD dia ny kinapsa ny lasa tompon'ny SMGD mba hahafahany hoe tena hoe garantie izy fa famerenam-bola tsy mitovy mihitsiny zany la fomba nanaovantsika an'la izy a sy ny fomba natao taloha
izay tena azo lazaina hoe tsy mety. Ka mikasika an'izay indrindra andriamatoa ben'ny tanàna somary navarinana ihany ilay valiteny nomenao teo hoe nisy ny tsy fanarahan-dalàna teo ampitantana ny mpinapisa teo aloha tamin'ny hoe fampindramam-bola nanamboarana ny village voir ozy ianao teo a, zany hoe nitohizanareo indray ilay fomba tatio ariana ny fanontaniana mipetraka dia hoe ho averina ilay vola. Efa misy ve ny drafitra ahafahana mamerina io volany indra amin'io a, sa hoe hondimby asany izay olona ben'ny tanàna andimby anao eto indraiky koa izay trosa izay? Voalohany alida tena diso ianao. Nahatonga an'ilay izy tsy nanara-dalàna taloha dia ny talety jeneraly no nandray an'izay fepetra izay hoe ampindrana izy izay iray. Teto a nandritra ny enim-bolana farafahakeliny nahita ny filankevi-pitantana ny knaps, nanao an'ilay etude na ina moa ty business plan izay nataony herin'ny Stanyong, nentina tany aminy, nihodikodina tao mijerevany zareo ny chiffre rehetrarehetra, nandalo vomiera maromaro izay nandinika an'ireo atotanisy ireo, izay vao nandalo filankevi-pitantana ny knaps. Azadiny fa filankevi-pitantanan'ny knaps ane maninona moa no tsy maintsy mandalo filankevi-pitantanana? Ao anatin'ny conseil d'administration knaps ao ny mpampiasa groupement patronal, ao ny syndicat ny mpiasa, ao ny ministère anankiroa ny asa sosialy sy ny vola, ao ny primature ary misy commissaire de gouvernement izay manamarina fa manaraka lalàna tsara izay zavatra ho ampidirinao eo. Izay ny tsy mampitovy amin'ilay izy. Milaza hoe ny taloha tsy nanara-dalàna ary tena mafisiko eto izahay dia nanara-dalàna. Ary ny hoe ahoana ny amerenana an'ilay izy, ny amerenana an'ilay izy a, misy continuité any, continuité de l'état e. Na tsy lany ary afaka roa taona. Mitohy any le système. Ndrafitra hapetraka ane tsy hoe ndray mpoaka iny dia samy miala e. Tsy izay ilay izy. Ndrafitra hapetraka, rafitra ho hapetraka ho an'ny commune mba hipetraka mandrakizay hoe misy fitantanana mangarahara, digitalisation tsy afaka miembotra tsony zany tsika any am'ilay kirakira vola, any am'ilay tikea, any am'ilay kolokolo sy ny sisa. Ny fois hoe mipetraka, n'iza n'iza ben'ny tanàna hipetraka eo a, tsy afaka hiala amin'io système io hoe mangarahara ary tsy afaka haka vola ao anatiny ao. Izany hoe tsy ho tafaverina amin'ity mandahanao ity mihitsy zany ilay volany indra matao amin'ny knaps io? Raha lany aloha dia ho tafaverina amin'ny mbola hiditra amin'izay tsika toy amin'izay resaka sy findramam-bola izay ihany a, somary mifanohi-kevitra ihany ny eto anivon'ny commune amin'izao fotoana satria ny ben'ny tanàna ny laza fa ny SMGD nindrana ny vola, nefa nisy ihany koa fifampiresahana ary ianao ihany nylazan'izay fa fifampiresahana inefatra natao tamin'ny filankevi-pitantana ny knaps, naza ihany koa ianao teo fa nandalo tao anatin'ny filankevitra munisipaly a mahakasika an'izay findramam-bola natao ny SMGD izay. Tia tsy ankilany nefa ny filohan'ny filankevitra munisipaly izy tena indray no laza fa tsy mila mandalo ny filankevitry ny tanàna ny findramam-bola ataon'ny SMGD izay orinasa tsy miankina andriamatoa ben'ny tanàna. Inona ny tena marina mahakasika an'ilay raharaha? Inona ny anjara andraikitry ny kommuna nandalo teo anivon'ny filankevitry ny tanàna ihany koa ve izy? Alô ahitsy ilay izy. Ny nandalo tao amin'ny filankevitra dia délégation de service public. Izay a nandalo ary lany. Izy délégation de service public anankitelo zany nandalo tao. Ny faharoa ny nandalo tao amin'ny commune fa tsy nila ny tsy nila délibération zany a dia ny information momba ny SMGD. Vao nanomboka mihitsiny, tsy mbola niforonina ane ny SMGD a sy ny SMA sy ny sisa dia efa nitenenina tao amin'ny filankevitra hoe ho anao an'izao tsika dia zao ny système ataontsika dia ho foronitsika reto filialy reto dia ataontsika ohatr'izao dia isaky ny mihetsika tsy maintsy misy fampahafantarana. Vao aingana talohan'ny farany taona ny tao amin'ny filankevitra ny DG-n'ny SMGD sy ny DG-n'ny SMA nanao ny rapportny hoe zao ny fandehan'ny société sy ny sisa. Ny tia ny PCM aresahana dia zao, raha indrana ny ben'ny tanàna amaben'ny tanàna azy ho an'ny commune efa azo ny atao izay satria ny délibération fahatelo izay nandalo commune tamin'ny 2020 efa misy an'izay délégation de pouvoir izay. Fa tsy nampiasainay ilay izy fa aloha les sociétés municipales manao an'izay, zany hoe zany commune tsy mitrosa. Tena marina ane dia zao hoe tsy namoaka vola na ariary ny commune, tsy manome garantie ny commune ary tsy tiana indirana mihitsy an'izay zavatra izay fa ny tombontsoa dia directa aty amin'ny commune. Le chiffre efa andresahana teo hoe efa manomboka amin'ny tombo zany a vola miditra aty amin'ny commune ary izay ny tadiavinay. Tsy maka risika tsika aty amin'ny commune fa mampitombo ny vola miditra ray voalohany, faharoa
manatsara ny fitantanana. Tsika ne samy mahafantatra ny fomba fanao taloha e. Da resaka percepteur io na efa samy mahafantatra an'izay tsika. Tsika tsy maintsy miditra amina digitalisation. Zay ihany ny ahafahantsika miala amin'io resaka kolokolo io. Ary ny fahatelo a, ahoana moa ny hijerantsika amin'ny resaka formalisation na CNAPS sy ny sisa raha ohatra ka tsy mazava tsara ilay sistema hitondrana anazy. Izay ihany sika nisy taona ianao ny laza tamin'ny interview nataony mpanao gazety ianao ihany monsieur le maire fa ho ampiasaina ny fidianana ny ziparka ilay iraika amin'ny folo miliara ariary. Nisy taona indray ianao ny laza fa anaovana digitalisation ilay vola. Nankaiza ilay vola ny ndramina tamin'ny kapsa ndrimatobe? Misy apahany maromaro zany ilay izy. Voalohany aloha misy miteny hoe arinareo tsy dia mankarary. Reny négociation reny manahirana. Hertona izay nyresaka tamin'ny Iziparka. Satria moa mandiny. Iziparka manana délégation na service public. Tsy izay ny nanosiny an'io. Manana contrat na PPP. Tsy izay ny nanosiny an'io. Zany hoe zany mifatotra ny commune sy ny Iziparka tamin'izay niditra tato. Hoe aloha ary resitika ilay Iziparka. Otrinona moa izany ny Iziparka. Raha chiffre izay niexpertisena sy ny sisa, ny entana ao anatin'ny Iziparka zany logiciel tômôbile ordinateur sy ny sisa efa misy 15 milliards. Zay zany vidin'ny Iziparka. Miampy an'io izy manana contrat mandritra ny 5 taona. Miampy 10 taona. Zay ny siniaviny tao aloha zany. Ka raha ohatra ka hanapaka an'io contrat io tsika omeko ohatra anareo raha manofa trano tsika ka ho tapahany tompontrano ny baiantsika tsy maintsy mandoa vola izy satria enao zany manantena hoe efa ny mandritra ny 3 taona afaka manofa ny otrany io. Zany hoe zany raha hanao rupture na contrat tsika dia misy indemnité goavana be a zay tokony aloha. Ary io indemnité io raha nijerevana raha natao ny calcul hoe zao zany contrat zay nitsiniaviny tao aloha 35 milliards ny indemnité. Nefa tsika efa niteny hoe foanana ilay Iziparka dia tsika ve andoa 35 milliards. Arrarin' le tenenin'le mpandraraha zany hoe ti ozy ny anaty contrat ko tapahanareo ny contrat nefa mbola misy 5 taona miampy 10 taona dia io zany mbola voaterina anao négociation izahay 35 milliards ny nangatahany Iziparka tamin'ny voalohany 15 milliards ny vidin'le matériel ny fanarahana tamin'ny farany nandritra ny heritaona dia hoe 8,5 milliards zany ny vitanantsika an'le Iziparka ny entana sy ny sisa. Misoratra daholo zany rehetrarehetra zany ao anatin'ilay contrat hoe izahay a dia mamofompofona kolokolo taloha ary tsena tsafapo amin'ny asanareo fa aloanareo miala dia nareo dia zareo manoratra hoe izahay a raha tsy mankatoha ny zavatra tediavinareo fa manaiky ary izahay fa hiala fa zao ny indemnité angatahanay zay misoratra hoe 15 milliards fa manaiky zay fa ho atao hoe 8 milliards fotsiny zany lay izy. Io 8 milliards io a efa narotany amin'ny Iziparka. Ny ina moa zany ny paiement rehetrarehetra ty homeko anareo ty ordre de virement 6 sy 6 8 milliards mahery a efa nalotany amin'ny Iziparka azo nareo zaraina fa tsisy ariary io a nivitany poste. Misy règlement ray mbola tsy nalotany amin'ny Iziparka mbola misy 400 millions satria mbola tsy afa-po zay amin'ilay transfert an'ilay logiciel hoe code source sy ny sisa rehefa afa-po tanteraka ka hoe narahana daholo ny fepetra tao anatin'ny contrat de cession a dia azo aloha eo ampahany io. Fa tsika mbola zay zany ilay resaka parking fa tsika mbola hanao digitalisation. Ny resaka digitalisation a mbola mila investissement, mbola mila ordinateur, mbola mila logiciel. Efa misy 700 millions any angamba ny logiciel a efa nividiana anaovana an'io a digitalisation io. Ohatra nikaratra vonzarena tany am-Poshara anisan'ilay mivoaka an'ilay sistema vaovao. Fa ilay sistema vaovao anakaratra io a sady vola miakatra ny vola midina. Voalohany aloha omena asina ilay mpivarotra. Enao zany mpivarotra tsy mpivarotra mandehandeha amin'izao fotsiny. Manana karatra ianao a efa enregistré ianao a io zany manamarina fa tena mpivarotra eto Antananarivo ianao. Faharoa rehefa andoaby ianao a tsy voatery hoe isan'andro manao tike sy ny sisa fandoha raha atao tike isan-kerinandro. Tsy manam-bola ianao androany rapitso. Mafimafy ny varotra aza mandoa ianao. Tsaratsara izy raha afaka pitso afaka mandoa 3 andro ianao fa isan-kerinandro zany tsy maintsy feno ilay izay ilay. Fa ny faharoa afaka mampidina koa ilay sistema. Ohatra ny zoky olona zao atao enregistrement ohatra an'io. Tsika zao mahita misy fizarana vatsy sy ny sisa
raha ohatra ka manapa-kevitra ny fitondram-panjakana hoe andao ary omentsika 5000 ariary ny zoky olona rehetrarehetra nenay efa ho tafiditra anaty bazy a efa samy manana karitra atsasakadiny io dia efa tonga dia lasa isaky ny zoky olona ny apahany tokony ahazony a dia afaka any mandeha any amin'ny cashpont izy maka misy antony ve matao 15 ans ilay fifanarahana amin'ny SMGT monsieur le maire tsy 15 ans ay le nahatonga an'le 15 ans any fitaitsika le près 5 ans iny de vita fa mba fa investissement ngezangeza nanaovana an'le izy fa io any raha ohatra ka hanapaka ny filankevi-pitantanana hoe tapao io e fa inona moa ny antony andraisany filankevitra hoe ho tapahany io any commune ihany any le SMGD tsy mitovy zay ny tsy azon'le olona taloha zany rafitra roa samihafa indray tena hoe privé a any olo tsotra any dia hoe aloha iny tapahana fa zao a tena ao anatiny rafitry ny commune zany misy an'ny SMGD tsikatsika ihany ve dia ho tapahantsika ka izay indrindra ny andriamatoby an'ny tanàna ny fahitany ny mpanara-bavao azy a dia ny tsy fifankahazokevitra eo aminareo samy mpitantana eto anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra no mitarika zany olana rehetrarehetra ny tany saintsika zay a raha ohatra ka nazava ny fomba fiasa teo aminareo mpanatanteraka mety hoe tsy nisy ny fitakiana sy ny fangatahana fanazavana teo amin'ireo mpanolotsaina munisipaly raha ohatra ka iresaka an'izay e mpanolotsaina munisipaly zay tsika ngamba ny clémence rahary ny rina no mbeo an-tsaina voalohany a raha tsy diso a farafakeliny zay innefatra ianao no nitory azy tany amin'ny fitsarana inona loatra tompoko ny tsitiavanao aniny mpanolotsaina munisipaly iny dia efa nitoriana inybetsaka tany amin'ny fitsarana inona loatra ny tsitiavanazay teny babi zay monsieur le maire vo maliny omaly ihany koa ary nisy ny vaovao ny voaka fa mikasa hitory ny mpanolotsaina clémence rahary ny rina ianao inona ny olona fandimony indray zay zavatra roa aloha ozynareo hoe ny mpanolotsaina mpanolotsaina 5 amby 5 nandritra an'izay roa taona zay a tsy nisy olana mihitsiny a ny fifanarahanay ny asa nataonay a ny mpanolotsaina sy ny mpanatanteraka profond zany nandritra an'izay roa taona zay a zay délibération rehetra rehefa vita ny ady hevitra sy ny sisa ny fanatsarana ny délibération a dia lany zay iray misy mpanolotsaina fa tsy ny filan-kevitra no isaky ny hetsika dia tsy d'accord mainty ataony fotsifotsy ataony mainty sy ny sisa soahany zany blocage ve zany soit za ti anao commentaire an'izay soit commentaire ataoko fotsiny angambany de zao le mpamadika palto a misy foana izy moa iarka taloha efa androany elka efa misy inona moa zany taratasina le efa ny erka efa heritaona zay a mbola miteny izy fa iarka ny fivoreny amitima ny croix amitinma foana ny ampiasaina sy ny sisa mpisolovava amitina no ampiasaina aiza moa deontologie politika amin'izany zay ray bon fa tsy hoe tsy fitiavaka ny mpanolotsaina clémence a fa tsy fitiavana angamba nataony hoe bogosy ara isaky ny mihetsika dia tsy maintsy micontra foana izy non marina de zao ary efa niteneniko tamin'ny filankevitra zany tamaregny raha resaka lalàna fanajana lalàna dia nahi ny mpanolotsaina clémence ary zay journaliste d'investigation na iza dia samy maininininy fa rehefa tsy mifanaraka amin'ny resaka lalàna dia aloha omena ny tribunal tsy resaka agressif ane zany hoe antsy mifanaraka tsika ianao milaza fa tsy manaraka lalàna na zany milaza fa hoe ianao tsy manaraka lalàna dia hetsitsika any amin'ny tribunal dia ny tribunaly a fa efa namahefa no miteny hoe manaraka sa tsy manaraka tsindraindray a miteny tribunaly hoe aha rary ny zavatra teneninao andriamatoby ny tanàna efa condamné avec sursis izy amina affaire ray tsindraindray ny tribunaly milaza hoe aha ianao mpanolotsaina clémence rahary ny rina rariny ianao a tsy destitue izy tamin'ny farany fa rehefa tsy mifanaraka amin'ny resaka juridika ka samy tsy mahay ary za manaiky hoe tsy mahay a dia aloha omena ny fitsarana makasika an'izay raharaha clémence rahary ny rina izay ihany raha tsy haivisika fanehoan-kevitra roa
Ary anisan'ny fandray amin'ny resaka taxi moa izay mbola resantsika rehefa avy eo fa makasika ny Clément Sararirina fa ny kevitra indromy antaona ny tena nitorinin'ny ben tanana azy voalohany fiarovana ny taxi tao anatina fandaharana tamin'ny fahitalavitra iray teo ihany koa ny fanio kevitra ny arovana ny fiantsonan'ny fiara te tsy be horitrika andreva tao ben tanana tsy fahazakana fanio kevitra ve no azo andraisana anjanjavatra ny satria fiarovana amin'ny mafilohany FTARA azy no nisiny izay inona ihany koa ny tena antony hoe eny amin'ny fitsarana tsy misy fifampiresahana ve azo atao amin'ny hoe samy eto anivo ny kômina ny Antananarivo renivohitra fampiresahany azo atao foana filohan'ny FTAR efa heritaona angambany izy ny efa lany mandany fa tsy mety tafiditra anaty assemblée générale mihitsy ny fifidianana manaraka izy moa zany ny tena légitime sy legal ato zay iray voalohany faharoa ny toerana tokony hifampiresahany mpanolotsaina sy ny ben tanàna sy ny mpanatanteraka ao anaty hemisikla ao anaty filan-kevitra izay no izy ny mpanolotsaina Clément zany rehefa mametraka fantaniana izy eo amin'ny hemisikla tsy miandry valina izy dia mivoaka izy miresaka any amin'ny tele mialatsiny a nareo moa mpanao gazety fa hatreto a na micro io a na facebook io na réseau sociaux a tsy mbola fitsarana tsy any ka na resaka fifanajana fotsiny ary anika atra amin'ny farany zao tsy dia mamaly anazy firy a apetra amin'ny fantaniana dia eo izy eo satria nandritra ny roa taona manaja ny filan-kevitra ny filan-kevitra ny ben tanàna indray mandeha isataona araka ny lalàna no tokony miatrika ny filan-kevitra manaoa ny rapportny izay natao tamin'ny maraina fa tsy voatery ny ben tanàna isam-bolana hifampiresaka amin'ny mpanolotsaina roa taona izay zao ny eto isam-bolana dia midina amin'ny hemisikla sy mandray fantaniana sy mifitarainana sy mifitarainana ataony ny mpanolotsaina rehetra satria mangarahara ny fitantanana ary io a mila di hevitra maro tsy indraindray izahay manana hevitra hoe andao ataontsika ohatra zao dia fampiresaka amin'ny filan-kevitra mety ve zao tsy mety dia hatsaraina sy ny sisa izay zany tena hoe fiaraha-miasa fa tsy hoe eto ianao mitatatata mametraka fantaniana tsisy valiny akory dia ary amin'ny micro ianao no mitatatata fa raha ny resaka ataon'ireo mpanolotsaina izay tsy mitovy ataoko hoe fomba fijery aminareo andriamatoben tanàna dia atao hoe resaky ny moana sy ny marenina no misy eo amin'ny hemisiklo satria mametraka fantaniana ry zareo a tsy valiany ben tanàna akory nefa ny ao anatin'ny atao hoe règlement'ny ao amin'ny conseil municipal dia eo mametra-pantaniana indray mandeha ny mpanolotsaina ray dia manatsafidy ny ben tanàna na hamaly na tsy hamaly olona ray ny tsy mivaliko ary efa nomeko tao ny fanazavana ny ambiny rehetra le hoe mametraka fanontaniana ray a mandray micro indray mandeha fa jerevo anie ny mpanolotsaina ravelina ina ohatra rehefa mandray fitenenana fanontaniana tsy haiko enina fito valo no apetrany izay ezahana valiana daholy dimy amin'ny dimampolo ny mpanolotsaina ezahana valiana daholo izay mandray fitenenana eo indray ihany no manahirana fa io mila fifanajana indrindra monsieur le maire satria lasa ny disadisa eo anivon'ny commune dia ny vahoaka Antananarivo no azo lazaina fa mizaka ny fetraikan'izay hitra anatin'izay indrindra tsika monsieur le maire nikasika n'ity olan'ny fako ity anisan'ny olana goavana izy tia rehefa ntaonany maro a nefa nisy ny vaaolana mikasika ny fametrahana ny sma ny président ratsoelina rehefa nanomeny fanomezana maro samihafa mba anampiana nyity sma ty eritaona tsy aoriana nefa ny ohatra ny mbola miaina ao anatin'la olana ihany mbola miaina ao anatin'ny fako ihany ny vahoaka Antananarivo amin'izao fotoana izao tsy misy vaaolana matipaika ve zany monsieur le maire mikasika ireto fako ireto ary efa tafiditra tao anatin'ilay vela ranony arivo ilay hoe fitantanana ny fako a nasorana ny fako amin'ny ina moa zany amin'ny période maharitra eto Antananarivo tafiditra ao anatin'ny velorano ary velorano mandaray tsika zao mbola tiatsasany a maro na ny zavatra teneninao ary tamin'ny interview farany ny efa sady nialatsiny any fona ary tsy haiko raha mbola efa nisy mpitantana ny fona zavatra roa no tena olana amintsika ny voalohana resaka vola ny sma tsy afaka miasa raha tsisy vola ny vola avy ety amin'ny rome avy ety amin'ny fpp efa roa taona zay ny commune tsy nandray fpp zao vao manomboka mandray indray satria nisy ny krizy a nisy ny fanatsarana fitantanana sy ny tsisa roa taona zany tsy nisy volanetitra zay no nahatonga ny sma tena sahirana amin'ny resaka vola faharoa resaka teknika tsikaritra roa angamba ny fa ny fotoana ny fahavaratra ny kisaka
Zozotika efa tokony efa anomboka maimaina mbola orambe foana. Isaky ny orambe ohatran'io a dia miletika ho andralanitra ny kamion. Miletika afaka manome filma anareo a mampisoro an'izay a voaterakisika atosika amin'ny bulldozer asentsisa dia milahatra eo ny kamion na ampitomboana raha ny kamion a tsy ho tafiditra ao andralanitra mihitsiny. Ka izay mahatonga an'ilay hoe ray voalohany a misy fanapa-kevitra vonjimaika natao hoe misy décharge provisoire zany a natao a amin'ny sisiny mba hahafahana miandro hoe rehefa maimaina dia ho afindra ilay izy. Isaky ny maina ny tany dia afindra ilay izy a ary hita fa mahomby izay fa tena mbola avo loatra ny fakito Antananarivo. Ny vaaolana maharitra efa nyresahana hoe misy tetikasa miaraka amin'ny japonais a misy 15 millions na dollars, misy fitaovana ho camion zany sy ny sisa sy tsaiky efaka rapport renforcement de capacité ho entin'zareo. Fa ny procédure any amin'ny japonais ela be. Efa nandalo filan-kevitry ny ministra japonais tamin'ny volana février tao a any amin'ny volana novembre any zany vo ho tafiditra tia ny fitaovana ho entin'ny japonais. Mandra-piandrian'izay a tsy maintsy mitady vahaolana vonjimaika zany tsika ampitomboana ny kamion a manofa kamion a manofa engin fa io zany mifandraika koa amin'izay vola miditra. Resaka an'izay fitantanan'ny fako izay ihany Andriamatoa ben'ny tanàna anisan'ny tena hoe mitaraina mafy ireo mponiny any amin'ny faritra midigina nosopatrany iny amin'ilay depot vonjimaika na le hoe tompo fanariam-pako vonjimaika araka nylazany teo ny fofona etsy an-daniny a ny loto a izay mety hiteraka aretina ihany koa ho an'ny mponina manodidina. Misy moa ny milaza fa hoe ngiaben'ny tanàna angamba mandalo hoe ty e tsy lalana mody any aminazy tika tsy hita zany fofona maheny fofona ratsy zany a anahoana ny fikarakarana ny reny hoe fanariam-pako vonjimaika ireny. Voalohany aloha mandalo any a na andro na alina miditra any a mandalo any a amijery ny fanariana fako. Faharoa alavitry ny tanàna le fanariana fako ary tena nyezahana mihitsiny hoe tsisy tanàna eo akaikiny fa mora ho an'ny olona mitsikera tsisy porofo le izy alavitra natao alavitra marina fa ny lalana mandalo eo fa ny trano tsy misy. Io atao vonjomaika ary avao maina ny tany a ho afindrantsika le fako eo averintsika ny andralanitra. Mikasika izay indrindra akoatrany fako eo any koa ny olan'ny lalana monsieur le maire fa ndraikandraika ihany io satria hitatsika ny fitohana fifamovozana amin'izao fotoana izao izay tena mampitenimoana monsieur le maire atra anatin'ny velorahana fanantenainao hoe tsy tokony izy tsony zany embouteillage zany nefa raha zava-misy vao me ratsy foana ny situation. Eo ihany koa ny lalana goka raha tsy etsy amin'ny 67 hectara manokana misy karazana ohatra ny fifaniliana andraikitra ihany eo anivon'ireo tompona andraikitra eto amin'ny commune sy ny amin'ny faritra hoe iza ny tena tompona andraikitra amin'ny fanamboaran-dalana eto Antananarivo. Ao anatin'izay ihany koa afaka mahazo toky ve izahay mponina hoe afaka firy volana dia ho vita alama sy lamina amin'izay ny lalana eto Antananarivo renivohitra? Tsisy mifanilika andraikitra ao. Ny tena marina dia miara-mientana ny faritra ny ministera sy ny commune ary isaorana ny filohan'ny repoblika satria izy mihitsiny ny tenany a ny namory anay hoe tsy maintsy mitady vaaolana tsika ho an'ny lalana eto Antananarivo. Ministera manao ny ampahany hita zao any amin'ny 67 hectara ary efa natao ampahabe maso hoe reto zany ny tokony ataon'ny ministera efa lasa ny asa. Ny gouverneur efa nanao miala ao Befloa miala ao amin'ny sena reny zany efa vitany ary manohy ny asa izy tena manampo ny gouverneur. Any fahantelona ny commune zany a efa nanao investissement na amina masinina talohany hoe ny commune ny asa daba dia kitay e zao mba manana masinina ny commune ary mavita isan'andro 400 mètre carré na inona moa zany point d'attente. Tsy mbola nisy an'izany tamin'ny tantaran'ny commune hoe manana masinina sy mavita an'izay a fa tena mety miratsy tokoa ny lalana. Fa ny faharoa koa trongisin'ny rano ny lalana trongisin'ny rano ny orana fa trongisin'ny rano ny jirama. Amboarina ny lalana androany afaka roa andro telo andro mivoaka eo indray ny rano jirama dia potika naiza naiza toerana ary voateriny fanantony izahay sy ny jirama ny fanaraka hoe andeo ary ifanampy raha tena tsy vitanareo zany manamboatra lalana rehefa manamboatra afa manao tuyau sy ny sisa aloha ary ho ataonay ilay izy dia efa mifanaraka izay a ary izay zany no enjehana isan'andro. Ny lalana rehefa mavidy izay ohatra aksa
Anemni route circulaire azo vita tatera. Zay ola mandalo amin'iny ihany mahita an'ilay izy. Raha manao anivao izao izay dia zay ola. Fa io miasa andro isan'alina. Ary ny olana dia izao satria ny olona mangataka hoe ataovy amin'ny alina ary ilay travaux. Efa manao izay tompoko. Manao izay andro a, manao izay alina. Fa rehefa avy ny orana tsy afaka miasa amin'ny masiny. Tamin'ny zoma lasa teo izao tena embouteillage vao avy ny orana. Nefa izay amin'io mbola manamboatra lalana ny akorondrano a, dia tena korotana tanteraka ny ampy an'ilay orana. Fa io mila miaritra kely raha tiatsika ho vita ilay lalana. Tsy maintsy atao ny asa. Resaka an'izay resaka lalan'izay ianao mifandray amina resaka fidiram-bola ny kommune hoe ianao teo nisy taona ny sahatra ny fandoavan-kehitra sy ny fandraisana hetra teto anivon'ny kommune noho ny krizy a. Resantsika amin'izany FPB izay makasika voalohany ny mponina ny Antananarivo ary anisan'ny niteraka polemika ihany koa talohan'izao resantsika izao a. Aiza ho aiza ny fanatanterahana an'izy io a, tao miverina amin'ny fanapaha-kevitra raisina foana ny ben'ny tanàna. Iny moa nambaran'ny mpanolontsaina nisy an'ilay fanitsinana avoakan'ny kommune iny a, fa tsy nandalo teo anivon'ny filan-kevitra munisipaly ihany koa ny fanapaha-kevitra irery noraisin'ny ben'ny tanàna ireny fanapaha-kevitra nanisy ho an'ny hitratrano ireny. Manahoana ny fipetraka izay andriamatoa ben'ny tanàna izao moa izy izao ampiatoana na nambarana. Voalohany aloha nareo mpanao gazety rehefa maka vaovao a, aza atao amin'ny amin'ny trottoir fa ataovy any amin'ny hémicycle fa diso zany. Ny zavatra rehetra ny raisina, ny hevitra rehetra izay tapahana nandalo filan-kevitran'ny kommune izay iray. Faharoa ny ova hevitra normal anie zany raha hitako fa tsy mety ilay izy, tsy maintsy hatsaraina. Ny IFPB a efa nyresahako izay hoe tsy nikitiana nandritra ny 20 taona. Ary marina fa nisy niteraka adihevitra be efa elaela izay. Fa raha tena mienonareo izao tsy dia misy adihevitra firy. Satria inona ny natao? Voalohany a isaky ny mahatsapa ny mponina fa diso ilay rôlina raisiny a dia mitaraina izy, mandefa taratasy. Ary valiako, valiako za personnel taratasy a sy ny avoka isaky efa any amin'ny telo arivo angambany sy ny avoko a efa nalefa tany aho hoe miato alohany ianao. Ny faharoa zao efa natao zao a hoe ametitra amina abattement ianao sy ny sisa tonga dia valiana. Efa miena zany la fitarainan'ny olona satria efa eno zany la zavatra tsy nety ary tsapa fa misy recensement tsy vita tsara. Iny zany a alamina ray. Faharoa efa tapa-kevitra zay dia ny voalohany ary nampanalovitra filan-kevitra hoe raha io valeur locative io zay tena izy a, io tsisy discussion io, io ilay valeur locative a tsy zaka mponina io satria tsika tao amin'ny krizy. Dia ny ainga zany izahay tamina abattement mifanaraka amin'ilay resaka catégorie hoe misy catégorie telo amin'ny telopolo a, dia ndraika hatramin'ny folo zany a atao tsy mandohetra dia folo ka hatramin'ny telo. Fa rehefa tena andinihana ilay izy hita fa amin'ilay raika hatramin'ny folo a misy olona mandohetra be. Zany hoe zany misy contribuable ngeza, misy orinasa sy ny sisa. Dia lasa tsy rariny zany ilay abattement hoe misy olona sahirana tafiditrany amin'ilay catégorie ambony, tsara zany ntsany mifakely. Fa misy tafiditrany amin'ny ambany dia zay ny niverenana hitany amin'ny filan-kevitra hoe tsy mety ilay hevitra andresahantsika amin'ity hoe tokony ahena, tokony misy mesure sociale zany dia izy a, fa alao zavatra hafa no aroso. Dia izay novaina nampandalovina filan-kevitra, izay nylaniany filan-kevitra isaorina zareo hoe atsika tia aleo amboarintsika fa tsy mety a. Izay nahatonga an'ilay hoe miala ianao ka hatramin'ny 100 000 ariary dia 10 000 ariary fotsiny ny alohanao, 100 000 ka hatramin'ny 200 000 ariary 20 000 ariary ny alohanao. Dia avy eo miamianga miamianga ngeza be ilay abattement 65% sy ny sisa, dia any amin'ny farany tsaiky 3% na 5% fotsiny ny abattement homenana azy a, mba tena hoe misy mesure mba tena hoe ny olona sahirana zany tsy tokony rebrebena amina resaka hetra zany. Somary miantsoro menoatra kely andriamatoben'ny tanàna satria nakasika ny zorin-dambanay mpanao gazety ilay resaka ao teo hoe aza manao interview eny amin'ny trottoir satria ny feon'ny vahoaka mihitsy no raisina eny amin'ny trottoir. Misy ihany koa moa ny ina moa zany ny vaovao ofisialy izay raisina aty amin'ny kommune ny fanontaniana mipetraka nefa dia hoe ny efa nisy ve fanapa-kevitra ny raisina teto anivon'ny filan-kevitra munisipaly ka hoe
ny keniny besiny maro sa ianareo maro anisa ihany no mpanapaka sy mpandity ato amin'ity komina Antananarivo renivohitra? Mitohy amin'izay ihany ny fanontaniako a, rehefa misy ny fivoriany filankevitra munisipaly ka misy ny délibération eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra, raha nisan'ny mpanolotsaina amin'izao fotoana izao sy ny situation eo anivon'ny filankevitra munisipaly dia efa vitsy anisany mpanolotsaina IRK amin'izao fotoana izao eo anivon'ny komina mazana nefa anisan'ny anaovan'ireo mpanolotsaina fanamariana ny hoe raha tokony tsangatanana no anaovana ny délibération dia lasa latsabato miafina izay miteraka fiahiahiana ihany koa eo amin'ireo mpanolotsaina izay atao hoe mahitsy fiteny izay tena mpiteny moa izany ao anatin'izay misy ny kolokolo ve eo anivon'ny komina miverina amin'ny fanontaniana Baby Stéphane atao ihany voalohany aloha ny momba ny filankevitra olona maro ny eo ary araky ny teneniko teo tsy manana olana mihitsiny zany amin'ny mpanolotsaina tsy tadidiko tsara moa ilay fanontaninao teo raha tonga dia valiako aloha ty ray ity tsy resaka loko politika io une fois ianao tafititra ao anatin'ny tanàna Antananarivo a ny ampandrosoana ny tanàna Antananarivo ny tadiavintsika tsy hoe ianao zany a ary zay loko politika zay no resahana azo iverenana kely ny mpanolotsaina Clémence hoe tokony malalaka izy zany fa tsy zay no izy samy manana ny heviny mihevitra ve ianao fa ty fanapaha-kevitra ity a dia manatsara ny tanàna sa tsy ary amijerinareo a ny momba n'le tsy tadidiko eto moa firimarina fa raha mijerinareo a raha nanapa-kevitra zay momba n'la abatima ambonylay momba ny FBB a maro anisa tena be da be a no nanaiky hoe tena hoe mesure sosial no entina mba hahafahana tsy mampijaly ny olona sahirana la fanontaniana hoe efa nisy lalàna ve efa nisy fanapa-kevitra ny raisi ny maro an'izy ny besiny maro ve sa hoe anareo mpiaradia aminao ihany no mampandany ny lalàna sy ny fanapa-kevitra raisiny eto amin'ny commune maro ro manaiky voavaly moa zay e voavaly zay satria raha mijerytsika hoe dimy amby roapolo efatra amby roapolo moa zany fefa nyvoaka ndray a dia hoe tokony resy foana raha ny tena demokrasia ane tsy voe tsy tsangatanany zany tsangatanany zany tany amin'ny politbureau zany dia zay midika an'izay hoe tsy mampanolotsaina anao zay ilany teto Antananarivo a no mandray décision ianao na mifidy fa hoe zay teneny lehibe anao zay mety hivelany filankevitra hoe eto zany lalana dia iny tsy maintsy arahanao zay ny fanaovan'ny kommunista tamin'ny fotoanaonana fa ny tena demokrasia ary tsika ny rehefa hifidy na président de république na solombavam-bahoaka secret ny vôty zay indrindra monsieur le maire misy manko mitaky hisinanao hoetsika samihafa hoe tokony hametrapelana ianao andriamatoby ny tanàna raha ny contexte misy amin'izao nefa ny ve tokony tonga amin'izay fametrapelana izay hametrapelana ianao sa tsy tsy hametrapelana zany ary maninona moa zany ho hametrapelana ny asa efa nandroso tsara nandritra n'izay zay roa taona izay ary tena mihinotsy manantena fa mandritra ny roa taona ho avy tena e tsara satria la rafitra mihitsy ny natsaraina zao zao tsika azo nyvokatra n'la mirafitra efa napetraka io resaka fanalana olo io a ny demokrasia tsy any an-dalana mialatsiny raha anaja lalàna ianao a raha anaja ny demokrasia ianao a dia misy ny fifidianana dia amin'ny fifidianana manaraka tsika amin'nyresaka ary zay mahatonga ah tsy mamalotsony any mpanolotsaina Clémence misy sehatra eo azo iresahana misy sehatra eo raha mihevitra ianao ka anao d'institution ana be ny tanàna dia eto amin'ny hemicycle fa raha any an-dalana ianao ny bata olona zavatra hafa kosy zay asany mandraina ndraikiny ya iverena kely iverenantsika kely lay resaka fitaterina fifamoivozana teo iny a fanontaniana zay be mpiandry ihany koa izy ity andriamatoby ny tanàna ny commune Antananarivo renivohitra ve manome alalana sa tsy ny asany ny taxi moto eto Antananarivo renivohitra raha eny toy ny ahoana ny hetra alain'ny commune amin'izy ireny raha tsy kosa fa maninona ny mbola avela miasa malalaka izy ireny amin'izao fotoana voalohany aloha rehefa efa nipotra tamin'ny gazety anie zay nampandalovina filankevitra ary efa nandany ny filankevitra hoe tsy mbola mahazo miasa ny taxi moto zay ray donc tsy andoavana hetra sy ny sisa satria atreto izy a tsy manara tsy manaja lalàna tsy afaka miasa ny faharoa miasa isan'andro ny polisy munisipaly sy ny sisa fa io ve no ho atao asanay a andavanandro telonjato na efajato anie ny polisy munisipaly
Inona izany no atao anenjika taximoto isan'andro izahay a fa tsikarakara fifamevoizana tsikarakara fandriam-pahalemana sinsisa izay ve no ataonay asa isan'andro misy komite stratégique ny miaraka amin'ny taxi ary miara-miasa amin'ny commune izay tokony miasa andavanandro ary manampy ny commune mijery taximoto sinsisa ka izay ve donc rahalalàna anjerevana rahalalàna anjerevana tsy afaka izy fa tsy ampy koa ny olona nanjanana azy fa ny fahatelo koa tokony mba mieritreritra any antsika sahirana ane ny olona efa roa taona zao ny krizy tsy manana asa ny olona tsy tokony efa hiverina any amin'ny filan-kevitra amin'izay ve hoe fa ahoana marina momba ny taximoto io ny asa vitany tsy manana asa ny olona dia ho kipo izany masotsika hoe aha tsy manaraka lalàna io fa tsy ao nareo izany hoe raha hotapahan'ny filan-kevitra munisipaly izany hoe ekena ny taximoto dia ho ekena amin'izay ka io fahefana mahefa filan-kevitra ane parlementan'ny commune raha tapaka ny filan-kevitry ny commune hoe ekena ny taximoto a dia ny ben'ny tanàna manatanteraka dia ho tanterahako fa ho asiantsika fepetra aiza ny kasika aiza ny assurance asinysisa tsy maintsy misy an'izay satria ny ain'olona no tsy maintsy avotana ny zava-misy mantsy andriamatoby ny tanàna voatamin'ity herinandro ity nanao hetsika mafimafy mihitsy nyireo mpitondra taxi eto Antananarivo renivohitra satria tena hoe very fihinanana izy ireo very asa satria mazava ho azy fa mora kokoa ny sarandalana amin'ny taximoto zany a ny taximoto nefa tsy mandohetra any amin'ny commune ny taxi manara-dalàna mandohetra somatsara kanefany a very ny client mpandeha aminazy mahatsapan'izany ve ny ben'ny tanàna tsyro sehatra anankiroa reo ihany ny tokony iteny fa ny mpanjefa raha mijerytsika ny taxi a o amin'ny Antananarivo enona ny fitarainana manampy anazy izahay homena stationnement izy misy ary syndicat makana maka dimy arivo ariary isaky ny taxi isaky ny stationnement nefa stationnement maimaimpona zay ray faharoa taximoto maro tady asa fa jerevo any ny fitarainany mponiny jerevo rehefa misy an'ireny commentaire ireny hoe ny taxi lafo ny tômôbila ratsy ny amboteillage be dabe ny fomba n'la taxi mihitsy ny raha manahirana ny ben'ny tanàna ny tsy afaka mihaino hoe sehatra ray fotsiny enoko ny taxi apiko ny taxi mihaino ny taximoto a ary miandro n'izay mety ho fanapahan'ny filan-kevitra fa indrindrindra mihaino mponina mponina zay menimenina lava amin'io servisena taxi io hoe qualité de service zay resahany isaky ny commentaire zay mety mivakina reo koa fany ambaran'izy ireo dia nivadika tamin'ny fitokisana nomena sy ny fampanantenana an'ireo taxi andriamatoa ben'ny tanàna tonga amin'izay ve izany ianao amin'izao fotoana izao satria mikasa tao endrika anaiky an'la taximoto andriamatoa zay indrindra satria ny fikambanan'ny mpitondra taxi izay nanohana anao tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna zay nanohana zay fatapatao sisytsy verena tsika iny fa non atreto aloha aloha zava tsy fanapaha-kevitry ny ben'ny tanàna rery io fa mandalo filan-kevitra tena sehatra ro samihafa io rafitra samihafa raha mieritreritra ny mpanolo-tsaina hoe andohary raha ben'ny tanàna koa mieritreritra hoe tsy tokony eritreritra ve tsika andaoa hoentina any samy lanin'ny tanàna Antananarivo any ireo mpanolo-tsaina ireo e solotenany vahoaka dia inona raha ny décision ho raisintsika dia samy mandrainy andraikiny na ny mpanolo-tsaina zany na ny ben'ny tanàna fa tsy hoe mivadika androany a manao an'izao rapitsao amin'ny tenoany tsy fahefako izany andriamatoa ben'ny tanàna miresaka politika kelytsika satria ianao efa nilaza ihany fa mikasa ny mbola anao mandat faharoa izay firotsahanao manaraka izay indray ve efa nahazo ny fankatoavan'ireo piray antoko aminao raha ny zava-bitanao amin'izao ihany koa ve efa azonao hitondrana maharitra efa ahafahanao miditra any amin'izay mandat faharoa izay mifandray amin'izay ihany raha ny zava-misy a raha araka lalàna dia miara ho tapitra ny fepitom-piasany ho an'ny filoham-pirenena sy ny ben'ny tanàna araka ny tantaratra amin'izay dia izay tonga teo amin'ny toerany ben'ny tanàna dia anisany atao hoe ny roso tamin'ndingana nyrotsaka ho fidinta ho filoham-pirenena ao anatin'ny vignany ben'ny tanàna ia efa angamba ny fahamaramparana ihany koa tsika dia fapetraka ihany koa ny fanontaniako andriamatoa ben'ny tanàna hoe manahoana amin'izao ny fifandraisanao amin'ny antoko izay misy anao amin'izao fotoana aloha fandraika ihany ny fanontanianareo hoe indray aloha ilatsaka ifanteneniko izay ary ilatsaka ho ben'ny tanàna ary tsisy vina hafa afa-tsy izay izay ray faharoa
ni fifandraisako amin'ny filohan'ny repoblika tsy ny filohan'ny repoblika rery andao tenenina hoe tsy ny antoko izy mivady raha ny fitiavanay an'izy mivady a sy ny fitokisana izahay mivady zany dia tsy hivadika ny président mihitsiny a ka so dia midiso fanantenana na ny anatiny na ny ivelana mpanohitra na tsy haiky hoe hiala ny président ny ben-tanàna tsy ala ny président ben-tanàna ben-tanàna ty an'ny président an'izy mivady ary tsy ala aminy a nanampy anazy nandritany kampagne tamin'ny 2018 nanampy anazy tamin'ny ministra anay manampy anazy zao amin'ny ben-tanàna anay ary manantena ho anampy anazy raha lany a amin'ny mandat faharoa fa io tsisy mivadibadika zany ary fividiana palto moa zany tsy amin'ny tantaranay zany tsyany ia maraparana ny fandarana isika amin'ny ti andro an'ity nona fa dia nitondra fanazavana betsaka ho atsika mpanaraka ny fandarana satria maro be miendrika sy babi ny fantanina tao amin'ny tambajotra serasera tao ny nona fa dia nitondra fanazavana betsaka ho antsika ka dia ankasitrahana feno a ianao andra matompo entanana tao anatin'izay omenay fotoana ihany koa nefany ianao hitondra nahafatra ho anipitsera amin'ny ti andro an'ity dendrary mamerina ny fisaorana anareo araka ny teneniko tao ny manahirana ny micro sy ny facebook moa zao no lasa fitsarana ary ny vitsyanisa mitabataba any amin'ny réseau sy ny sisa fa ny tsapako andavanandro a maro ny olona mankatoa ny fiovana Antananarivo sy ny fivoarana Antananarivo fa ny fangatahako dia zao mitsangana tenena satria ny olona mankatoa tsy miteny fa dia eo fotsiny mitsangana amin'izay mitenenynareo raha mety izay asa izay ka tianareo hitoy za tsy milaza hoe vita tanteraka la izy a lavitra zany la izy fa hitanareo hoe efa manomboka tsika amin'izay lalana tokony anavotantsika na Antananarivo a dia mitenena izay angambany afarany la izy fa tsy toriana miary te ankasitrahana feno ihany koa miendrika sy babi a niaraka nanolotra ny fandarana tamin'ny ti andro any ity isika mpijery maro be ihany koa mametraka veloma mandra-pionamandra-piona tompoko tsy mitovy rehetra ataonao kalina beton reky tsy mety reo mba fantatra moa zany norma tanro basy zany mila zavatra manara-penitra sy ny fahintsafiafy a lesory any reo andraso a tiany ilaiko dia tiany ampiasaiko ampiasana amin'izay kaly beton manara-penitra etuve manorena zavatra tsara ho an'ny taranaky e avy nyvidy tele vaovao areniny a marika mateza sy créat itony matanjaka sady mafy e nouvelle technologie créat sady 4k e sady misy abiany isan-karazany zay ilainao nouvelle mode produit de qualité tokoa a sady amin'izay indray mbola garanti 5 volana be izao ilay tele marika mateza sy créat sady 4k milahy be a sady mora hitane ao asoarat new city 3e étage Manjo Space Center, Apitany Institut d'Hygiène Analakely, sady misy parking sous-sol, ary koa ao amin'ny enceinte Matezatol ampitatafika. Limité jusqu'au 6 mars 2022. With Uber Prime à 159 000 arrêts TTC par mois pendant 6 mois pour toute nouvelle souscription de 24 mois. Rendez-vous dans nos points de vente. Orange. Famanina n'est la paix, vous m'amoutchame. C'est l'été tour maçonnant. Matela va voter court. Ma paille tourpé. Fanga! Eh, c'est là en Wansai non mitzana. Favo avenir vin matelas top vraie qualité, zai. Fawana ni la zanofa, matelas top vraie qualité de couillou.